ary mazava loatra ny décret fanendrenan'ny gouvernemanta zay natao fakimaly dia niainga tamin'ny décret fanendrenan'ny prime ministre zay tsy ara-dalàna. Dikan'izany ny décret fanendrenan'ny gouvernemanta koa zany namana moritsiavonana anticonstitutionnel. Dikan'izany rehetra zany namana moritsiavonana dia tsotra niainga tany am-boalohany le décret manala ny prime ministre anticonstitutionnel mifototra amina mensonge d'état tamin'ny fomba ofisialy. Niainga tamin'iny décret anticonstitutionnel iny nanaovana ny décret fanendrenan'ny prime ministre tsy ara-dalàna koa zany ny décret nanendrenan'ny prime ministre, ary niainga amin'ireo ny nanendrenan'ny gouvernemanta tsy ara-dalàna koa zany ny décret nanendrenan'ny gouvernemanta. Vokany io gouvernemanta mijoro am'izao fotoana zao io fitondram-panjakana malagasy mijoro am'izao fotoana zao io zany namana moritsiavonana dia tsotra tsisy ara-dalàna, mifototra amin'ny zavatra tsy ara-dalàna, mitombona amin'ny zavatra tsy ara-dalàna, ao anatina illégalité totale i Madagasikara am'izao fotoana zao. Ny zavatra ho ataon'io rehetrarehetra zany dia hifototra amina zavatra tsy ara-dalàna. Dikan'izany namana moritsiavonana, raha fitondram-panjakana mifototra amin'ny zavatra tsy ara-dalàna zany no mitondra ny Madagasikara am'izao fotoana zao, inona ny zavatra azo antenaina amin'izany fitondran'izany? Fa indrindraindrindra raha ohatra ka mifototra amina zavatra tsy ara-dalàna le fitondram-panjakana ray manontolo dia mipetraka ny fanontaniana nahoana ny natao tsy ara-dalàna, fa inona ny tanjona ankendrena nanaovana ny tsy ara-dalàna. Misy antony matoa tsy narahana ny lalàna namana moritsiavonana, misy tanjona hafa ao, fa raha tanjona ara-dalàna ny tendrena najaina ny lalàna, fa misy tanjona hafahafa tsy mifanaraka amin'ny lalàna zany ao. Zay no problème grave am'izao fotoana zao namana moritsiavonana. Grave le problème namana Pierre Older satria arak'izay nambarantsika teo zay dia mifototra amin'ny tsy ara-dalàna ny zavatra natao rehetra nandritra ny herinandro, ary ny zavatra tena manahirana namana Pierre Older manoloana zay zavatra efa tsy ara-dalàna zay, manoloana zay zavatra illégal izay dia ny fihetsiky ny filoham-pirenena zay everitsika hoe manao tsinotsinona ny vahoaka. Ary eto ilay hitondrantsika ny ady hevitra namana Pierre Older mikasika ny hoe efa tena mikorisa any amin'ny resaka dictature ndre matoa ery Rajaonarimampianina. Ny antony dia tsotra, any amin'ny tany communiste, tany amin'ny tany misy dictature no misy an'izay mensonge d'état zay. Tany amin'ireny firenena ireny no ahitana ny zavatra mahasamihafa, ny zavatra ambarany mpitondra sy ny zava-misy marina eo amin'ilay fireneny, ny zavatra ambarany sy ny zavatra ataony. Ary amin'ny ankapobeny dia miankina amin'ny fandrahonana sisa ny fiarovana an'ilay mensonge d'état. Hoarahantsika rehefa avy eo namana Pierre Older ny tenin'ny filohan'ny repoblika fa ny zava-misy azontsika ambara voalohany dia ny hoe nanomboka sahady ny fiezahan'ny filohan'ny repoblika ataontsika ngamba hoe miintimide ny mpanao gazety sy ny mpanao politika mba hiarovana n'ilay mensonge d'état. Izany hoe ny filohan'ny repoblika izay mandainga, ny filohan'ny repoblika izay manao ny zavatra manitsakitsaka lalam-pandroenana, ny filohan'ny repoblika izay manao ny tsirariny dia miezaka hiarovana an'izay mandrahoana arak'izay nambarany teny 67 hectares omaly namana Pierre Older ny amin'ny fandrahonana ny mpanao gazety na mpanao politika ny amin'izay lazainy hoe mandainga na mamotsao. Ny fantaniana petrakitsika namana Pierre Older dia hoe izy zano nandainga ny mpanao gazety sa ny filoha ery Rajaonarimampianina namana Pierre Older, izy zano ny teniteny foana namana Pierre Older. Ny zavatra niseho ny fanazavantsika teo tamin'ny décret aloha zany namana moritsiavonana dia porofo goavana tsy edikevitra intsony. Ny lainga nataony filohan'ny repoblika, izy filohan'ny repoblika nanao an'io décret nytenentsika teo hoe 2016-240 tamin'ny 8 avril io décret lainga, misy lainga ao anatiny, ary ny didim-panjakana dia atao amin'ny firenena sy ny vahoaka. Dikan'izany ny lainga dia natao tamin'ny vahoaka, asa fietsika tsy mendrika ny filoha-pirenena zany mandainga amin'ny vahoaka izany. Ary raha ny lalam-panorenana araky ny andininy 131 namana moritsiavonana
io zavatra ny trango io dia ampy afahana manala ny filohan'ny repoblika amin'ny toerany raha tena manao ny asany ny haute cour constitutionnelle sy ny anympanjakana rehetra. Ampy analana ny filohan'ny repoblika eo amin'ny toerany satria mensonge d'etat, faute grave, violation grave ny constitution, miampy violation répétée miverimberina, miampy trahison amin'ny vahoaka, ny vahoaka matoky anao fa ianao mandainga amin'ny vahoaka, zany trahison zany namana haute trahison zany. Mazava zany ny lainga natao tamin'ny vahoaka malagasy iny, lainga natao tamin'ny mpanao gazety natsona teny avoloha hoe nisy fametraam-pelana ry olona fa tsy nisy taratasy kory tao, fa ny zavatra mbola voamaika na Manamoritsy-Tiavonana mahavarina de zao raha ohatra anao tratra ambody nanao lainga na nanao eloka na nanao fahadisoana, ny olona manao an'izany matetika de mipiripirina mambomboatra aloha hoe mialatsiny fa nifangaro le izy ane nisy problème ohatran'izao tsy nifankahazo tsara ny resaka fa ny ohatran'izao fa ndraso loha rectifiena mihitsy raha ilaina abrogeny iny décret iny de nanao décret hafa tamin'ny 8 avril tamin'ny 10 avril 2016 tamin'ny herin'ny androany tamin'ny lahady. Fa ny tena mampivarahontsana na Manamoritsy-Tiavonana dia misy ohabolana malagasy hoe lay gisa la mangala ketsa, lay ketsa nalainy leoleo ihany fa le avovava ny tena grave, mbola manao avovava lay gisa la mpangala ketsa, ohabolana zany, ohatra fiteny zany, ohampitenenana zany, zay no zavatra niseho. Efa nandika lalàna le fanjakana, le filohan'ny repoblika, fa inona ny zavatra nataony aveo, mbola izy ndray no nyrere tamin'ny herin'ny androany lahady ihany fa zany filohan'ny repoblika zany mety foana ny ataony ninninona, na araka ny lalampanorenana io na tsy araka ny lalampanorenana, na manara-dalàna io na tsy manara-dalàna, tsy problème zany fa mahalala ny ataony filohan'ny repoblika.